Dinika nosy malagasy ampitao ny hevitrao. Ho tanterahana ny alatsinainy sivy, ny talata folo ary ny alarobia raika ambin'ny folo desambra sivy ambin'ny folo sy roa arivo ho avy izao, manomboka amin'ny sivy ora maraina eny amin'ny centre de conférence internationale Ivato. Malagasy aho, malagasy ianao, hiara entana isika any hoe tompoko lahy sy tompoko vavy, rariva lahy tsy matindra iandro, rariva vavy tsy mena mijoro, ry atapitsafoko ilay niarindosy, ry andohatendro olona iarisaina. Ny afo ny tsy mandao ny toko, ny toko tsy mandao vilany, ny vilany tsy mandao sakafo, ny sakafo tsy mandao ny vava, ny vava tsy mandao ny teny, fa ny teny kosa tsy ilozina izay tsy hitondra. Koa hitondra fitenenana etoana ary ny prime ministre lehibe ny gouvernementa hitondra ny fanokafana an'izao fotoana izao ho raisintsika mitehaka amin'ny repetefisika. Lahy sy tompoko vavy, ny voalohany teniko dia fitondrana ny fiarahabana sy fisaorana anareo rehetra avy amin'ny filohan'ny repoblika andriamatoa Andratsoelina, ary avy amin'ny tenako manokana koa noho ny fahatongavanareo soamantsara avy amin'ny lafivalon'ny nosy ary ny favononana asehonareo ka andraisanareo anjara amin'ity fikaonan-doam-pirenena ity. Dinika nosy malagasy mampitao ny hevitra ao, izay tokoa no anton'izao fihaonantsika mandritra ny telo andro manomboka anio izao. Zava-dehibe loatra ho antsika malagasy ny fiombonana amin'izao fotoana fahantsika mampiseho izao indray, izany firaisam-pirenena izany, izany ampopom-pirenena izany, izany fitiavana tanindrazana izany, amin'ny alalan'ny hetsika fampivondronana ny herintsaina sy ny herim-po ao anatin'ny toe-panahy mahamalagasy antsika, ka fotoana dia fotoana tokoa izao ny mba hampisehontsika ny eran-tany fa tena firenena manana maizy azy i Madagasikara mamintsika. Tompoko lahy sy tompoko vavy, ekena fa maro ireo dingana efa natao amerenana ny Madagasikara ireo nosy malagasy manodidina ireo. Fa anatin'izany fotoana lavalava mampitaona maro iverena ny fahaleovantenan'ny Madagasikara izay. Miavaka kosa anefa ny anio satria sambana teo amin'ny tantaran'ny firenentsika no misy fotoana voatokana toy izao amondrona ny olom-pirenena tsy vaky volo sy ny herivelona tsy ankanavaka mba handinika ikiondo ny amin'ny hoavin'ireo nosy malagasy ireo. Izany no isaorako eram-poerantsaina ianareo rehetra tonga maro manatrika tonanio, satria anoratra tantara vaovao isika eto anivon'ity firenena ombonana ity amin'ny alalan'ny fandraisantsika anjara mavitrika amin'ity dinika nosy malagasy ity. Ka zany dia ho fanotra iray lehibe entintsika malagasy mijoro sy miady ny mba hamerena ny fiandranam-pirenentsika amin'ny sambatra, nosy kely, nosy bedimaka ary nosy ampela. Izany tokoa ry malagasy avana no anaran'ireo nosy efitra ireo, fa tsy ireo anarana vahiny
Nyantsonaza tamin'izao hoe glorieuse Grande de Nova, Basas d'India, Art Europa. Zantia et Famanamar Nsahad, Nsurtan Sin Malagas Nun, Nanville, Tamriou Nusriou, Nanditantonamar. Topnaïs, Topvar, Narmalal Sit, Famis Sirak, Yamboulet Sit, Armis Fert Sin Kapu. Vokatry ny fanjanahantany. Ho anatin'izany famonoana malagasy maro dia maro maneran'ny nosy tamin'ny taona 7/25 sivinjato sy arivo. Anisan'izany ihany koa ny fitanan'ny firenena nanjanaka ireo nosy manodidina ireo. Ka tsapan'ny malagasy fa mbola tsy feno fiandrianam-pirenena ary mbola tsy tafaverina tanteraka ny fahaleovantenan'i Madagasikara. Ankehitriny dia ny fijorontsika mitaky ny fiandrianam-pirenentsika amin'ireo nosintsika ireo dia fanehoantsika mazava eo amin'ny mason'izao tontolo izao fa mbola tsy maty ary miredareda ato am-pontsika ny afi-pitiavan-tanindrazana ka isika taranaka aty aoriana dia manome hasina ary mijoratrany amin'ny fanohizina ny tolona amerenana tanteraka ny fahaleovantenany ity Madagasikara tanindrazantsika ity. Matoa misy izao dinika izao dia satria matsiaro ny malagasy fa mbola tsy feno fiandrianam-pirenena satria misy singam-pananany mbola voagetsy satria mbola vao hososy ny maha izy azy. Tompokolahy sy tompokovavy, tafavoretoana isika manomboka anio, anao jerytodika ny lasa tsy fanadiny fa ho raisina ho lesina. Andinika sy mpanjina kosa ny ankehitriny ary ny hoavy ny taranaka malagasy. Raha nioana tany Parisy ny filohan'ny Republika Malagasy Andriamatoa Andry Rajoelina sy ny filohan'ny Republika Frantsay Andriamatoa Emmanuel Macron tamin'ny fahasivyambiroapolo May 1950 sy arivo dia nampatsiahivo ny filoha malagasy fa zava-dehibe loatra ho an'ny malagasy ireo nosy ireo. Izay indrindra no nanapahana zo rehevitra ny ananganana vao miaranasa iraisina. Totosa teto Antananarivo tamin'ny valo amby folo novambra 1950 sy arivo ny fivoriana voalohany nataony vomera iraisina io ho fanandanterahana izany. Taorianany asany vomera io dia nisy ny fanambarana ny ombonany ro tonta isongadiny tamin'io fanambarana ombonany io fa samiaiky ny ro tonta fa misy dia misy ny tsy fifanarana mikasika ny fiandrianam-panjakana momba ireo nosy ireo. Ho an'ny sotena malagasy manokana nipetrak'olana lehibe dia lehibe dia ny tsy fahatokisana ny dingana rehetra ho fanafoanana ny fanjanahantany araka lalàna iraisam-pirenena toy ny fanapahan-kevitry ny firenena mikiambana tamin'ny taona 7/25 sy sivinjato sy arivo sy ny taona 8/25 sy sivinjato sy arivo mitaky mazava ny amin'izany isika alohany resahana zavatra hafa. Izany hoe ny famerenana ny fiandrianan'ny Madagasikara amin'ireo nosy malagasy ireo dia mijanona ho vendondara tsy maintsy tadiavam-baolana alohan'ny fanolorana sosokevitra mikasika ny resaka hafa toy ny fampandrosoana ireo nosy ireo. Na dia eo aza nefa ny tsy fitovian-kevitra dia mbola niarina anaiky ny ro tonta ny amin'ny tompony andoizana ny fifampidiniana. Tompokolahy sy tompokovavy, mazava amintsika izany izao ny antony miavaka ary ny tanjona mavesa-danja
napetraka ho tratrarina amin'ny fidinika etsy. Efa nambara tamintsika teo koa ny rindran-damina ary fandaharam-potoana hitondrana ny atrika azy. Ko dia manantena ny fandraisany rehetra anjara-mavitrika satria ny hevitry ny maro no matakadavitra. Ny teny filamatra no safidiana hitondrana ny dinika dia manao hoe nosy malagasy ary ampirenena sy lova ho an'ny taranako. Teny filamatra mifony fahendrena sady maneno mahazava-dehibe ireo nosy manodidinareo amin'ny mahasinga ny tany malagasy azy sy noho ny arena raketiny eo amin'izy ireo tsirairay avy sy eo amin'ny faritra ny maso manodidina azy ireo. Koa dia mankahirantsika tsirairay ny tenako amin'ny dinika asa atrehna manomboka an'io. Dia raha malala fa aloha hevitrahevitra no dinina kanefa mifandray daholo izy ireo satria mampivoitra hatrany ny mahasaroti ny malagasy mba hamerenana ny fiandranany amin'ireo nosy ireo. Ka na dia eo aza ny afanam-po sy ny fanehoana fitiavan-tanindrazana dia matoky aho ny fahaizantsika mizara hevitra ampilaminana lavitry ny tontolo lavitry ny herisetra ka ilaina dia ilaina ny andajana ny hevitry ny hafa. Izay ny fomba afantsika mifanakalo hevitra manao ny fifandinihana mandravina ny hevitra misingadina amin'ny manolotra fenikevitra mafonja ho an'ny filohan'ny repoblika amin'ny rarobe ho avy izao. Ho tonga eto tokoa amintsika izy amin'io fotoana lehibe io. Tsapatsika ifanamby miandratsika amin'ny fanohizana ny resaka sy ny fandiniana amin'ny ankilan'ny frantsay tsy atao masomena anefa isika fa vao mainka isikiponitra manoloana resaka an-tsakana izay mety trano. Amaranako ny teniko dia manatitra ny fisaorana sy fikasitrahana antsika rehetra amin'ny fanehoam-pahavononana hiaro sy ho sarotina hatrany amin'ny fananam-pirenena. Miraha fambiazana amintsika jiaby ny tenako amin'ity dinika izay atao ity. Asehontsika amin'ny fotoana rehetra izany ambobom-pirenena izany mba hanafainganana ny filosontsika amin'ny tena fampandrosoana ka hametrahantsika lova maharitra ho an'ny taranaka sy faramandinika. Ambarako ary fa misokatra ara-pomba ofisialy ny fikaonandoam-pirenena dinika nosy malagasy mandritra ny telo andro eto amin'ny CCI Vato. Misaotra tompokilahy, mankasitraka tompoko vavy. Tsiriry fandriry ny taolo olao nytafaka tafaka ny fitisarangain'ireny tsapa mitojoasina pijariana. Mitojoasina pijariana tokoa izany teniny prime ministra lehiben'ny governemanta izany ka anakasina amintsika izay miantrana sy manatrika ny atrikasa mandritry ny ateloana eto. Dinika nosy malagasy ampitaony hevitra ao ho tanterahana ny alatsinainy sivy ny talata folo ary ny alarobi raika ambin'ny folo desambra sivy ambin'ny folo sroa arivo ho avy izao manomboka amin'ny sivy ora maraina eny amin'ny centre de conférence internationale Ivato. Malagasy ao, malagasy ianao, hiara entana isika haneho hevitra